Dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano mpanaraka ny televiziona malagasy indray amin'ity fahefatra ny volana novambra 2017 ity. Mbola ny alizay malefaka izay atao hoe tsy marin-toerana hatrany ny mandrafitra ny mety ho toetry ny antsika amin'ny ankapobeny, ary raha mikasika ny any any ranomasina kosa dia somary ho mafy ny rivotra ary ho avoavo ny onja amin'iny faritra amorontsiraka manamorona ny faritra atsimo andrefan'ny atsimo andrefan'ny nosy iny sy amin'iny avaratra atsinanan'ny nosy iny. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina. Mikasika ny toetr'androntsika kosa dia somary ahitana orana malefaka amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana iny. Mbola ahitana sisan'orana kosa ny faritra Boeny. Somary andrahona ho amin'iny ilany atsinanana ambony iny ary ho maina tanteraka raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro moa dia ahitana oram-baratra aran-kotroka amin'iny faritra Bongolava, mahazo an'i Miandrivazo, mahazo an'i Antsalova sy Belontsiribihana iny ka hatraty amin'ny Ambanja sy Ambilobe. Somary andrahona kosa ny andro raha ho an'ny ilany atsinanana manontolo izay somary arahana orana malefaka raha ho an'ny alina manokana. Ny ampovoan-tany kosa dia ny faritra Analamanga no somary ahitana orana manify, orana kely ary somary andrahona vitsy raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra voavinavina dia 12 degré celsius any Vakinakaratra, manodidina ny 12 ka hatramin'ny 14 ho an'ny ampovoan-tany manontolo, 19 ka hatramin'ny 21 kosa raha ho an'ny morontsiraka atsinanana ary mihoatra ny 22 ho an'ny morontsiraka andrefana. Ny maripana ambony indrindra voavinavina dia 35, 36 degré celsius any Maevatanàna, manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 kosa raha ho an'ny morontsiraka atsinanana ary mihoatra ny 30 degré celsius raha ho an'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray dia any Paris sy Nairobi ary Milan no ahitana orana, ho maina kosa raha ho any Johannesburg sy Bangkok. Raha ny toetry ny andro ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara dia ho maina avokoa Maurice, Comores, Seychelles ary La Réunion. Dia izay indray ary tompoko no azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Ny masoandro moa dia amin'ny 5:11 minitra no hiposaka ary hilentika kosa izany amin'ny 5:55. Dia veloma tompoko.